Ty hira ty dia le Ray ampiana Ray, hiran'i Ricky sy i Poopy. Le naoty tsotra be anaky naoty anaky efatra fotsiny. Dia aloha tonga dia atomboka ary. Le riff miditra iny an. Ok. Dia reveo G. Dia A. Dia B mineur. Dia reveo. Izany hoe G A B mineur miverina intelo iny dia rehefa avy eo mifaranana ok G A dia D dia rehefa manomboka ny tonony dia mila mila henoina tsara moa le le tonony fa sarotra be le mitendry anazy amin'izao fotsiny. Sendra nandalo anie aho tamin'izay Nivezivezy fa tokana iray Tampoka teo raha Hazavana fananatsarana Ok. Rehefa mitendry an'ilay corde izany ianao, avy any amin'ny basse ianao mandeha midina hatrany amin'ny farany. Dia rehefa mamarana an'ilay izy ka tsaroako tsy afaka anao. Tsy afaka andoha. Ok. Dimy, G, A, D. Ok. Dia mankany amin'ny fiverenana. Ilay fiverenana raha tianao asiana an'ilay filirina dia. Tsy nisy nanampo izaho sy ianao fa hifamono fo ho eto izaho. Vonona hiaraka fa tia ka ny faniriana ho doria. Le naoty a dia G dia A dia B mineur. Ok. Rehefa mitendry anazy dia tsy tendrena mihitsy ity naoty fahenina ity. Ok. Ok. Dia dia zay, dia mankany amin'ny tetezana izy an, mitovy ilay naoty G A B mineur, dia mankany amin'ny tonony faharoa dia mitovy amin'ny tonony voalohany ihany. Izany hoe ilay hira, ilay hira mora fa mila mila tendrena miaraka amin'ny rythme an'ilay hira fotsiny dia henoy tsara aloha mialohan'ny mitendry. Ya dia zay. Ah dia saiko teneniko alohan'ny mandeha, misy capot eo amin'ny première case. Ie, eny ary ianao fa dia mazotoa.